manolotra ny araba mba piranitsoa asika ny tokatrano tena koanty alatsinainy ity manasanao ampanajana ihany koa anaraka amin'ny fandarana bet 261 hatramin'ny farany ary ny tenako hitantsika moa fa totosatsoma tsara omaly ny fisariana favalo mivalopolo ny combi million 450 ary ny fisariana fatelo sy telonjato ny combi canote 535 miaraba nareo rehetra izay nahazo tamin'izany ny tena koa fa aveko tonona aminao kosa nefa ny vana ny fisariana raha natao amin'ny combi million 450 moa dia ny 27 34 40 ary ny 46 ny vana fisariana atao amin'ny combi canote 535 kosa dia ny 1 8 11 18 ary ny 23 ny totona merantsika amin'tiany utia dia ny 59 millions 518 000 ariary any amin'ny tapany fatelo amotsika ny anaka izay fisariana izay fa zolotsika dia hatramin'ny azakazovalina ny PMU bet. Bien à la corde, Roc Blanc qui se relance maintenant avec Sozon, avec Rajaluna et Miss Believe de plus en plus fort à l'extérieur. Roc Blanc qui a l'avantage, Miss Believe de plus en plus vite en dehors. Photographie pour le succès. Rajaluna sera troisième, Talap est quatrième. Mbola tsy tonga ihany ny ray aman-drenareo a. Mbola tsy tonga zareo fa taraiky kely. Bon, allo solo ny numéro fétiche 13 ny Banco Bleu a. Ok. De ny fétiche amby ny manao cœur. Mazava. Nareo ara. Sambatra izy. Sambatra izy. Tsy ratsy kosa. Presto Bet, ny fianakaviam-ben'ireo karatra kikisana ny tonga eto am-bet 261. Presto Bet, miandry anao ireo tapakila mahazo. Sambatra izy. Sambatra izy. Sambatra izy. Mahazo, sambatra izy. Ny course antsika ho amin'ny rapito dia tanterahana Beaumont de Lomène na Grand Prix du Dineva Messagerie izy io course atao mirefy 10 sy 500 arivo metatra ho hitantsika amin'ny réunion 1 course 3 arahantsika amin'ny 4 ora sy fahefany eto an-toerana moa izy io code à droite ary 16 partants. Atolotranao ny base de numéro 6 eto ny Brossard, ny 7 kosa dia hoentin'ny Pierrick Lemoelle. Ny belle chance sika dia numéro 14 Léo Abrivard, ny 15 Martins ary ny 5 Westering. Notre sédance sika dia numéro 3 Jamar, ny 9 Marty ary ny 11 Pierre Vercuis. Ny délaissé atolotranao dia numéro 16 Longlois, ny 12 Asli ary ny 10 Cherché. Ny favori antsika kosa dia numéro 7 etny Pierrick Lemoelle, ny 6 Brossard ary ny 8 Chavat. Ny coup de cœur antsika ho amin'ny rapito dia numéro 8 Chavat. Ary ny quinte ty mpanomana ny bet 261 ho antsika ny tokatrano kosa dia ny 6 7 14 8 ary ny 15. Atolotranao kosa sombisomby match izay azonao lalaovina ho amin'ny rapitso ny anomboantsika izany dia foot France ifandona amin'ny Croatie etsika dia misafidy ny France ny faharoa kosa dia Suède ifanandrina amin'ny Portugal etsika dia misafidy ny Portugal. Atambatritsika amin'ny tennis indray izay dia Kayano Busta Pablo ifandona amin'ny Chapoval Denise etsika dia misafidy ny Chapoval Denise. Ny basket kosa no amaranantsika anazy dia Denver Nuggets ifandona amin'ny Los Angeles Clippers etsika dia misafidy ny Los Angeles Clippers. Raha nampifampitomboana ny kodin'izy ireo dia manome ny isa 5,05 ampitomboana ilay vola iray alariary dia mahasika lela vola 50 500 ariary. Ao anatin'izay sport bet izay ihany atsika dia tiako ihany koa mampafantatra antsika ny tokatrano any fa manomboka amin'ny arivo ariary monja moa dia efa ahafahanao milalao eto amin'ny sport bet ny bet 261 afaka nefa ianao milalao na 500 000 ariary na 100 000 ariary arakaraka ny fahafahanao. Ity namana ray ity izay nilalao tany Atsiro Mandity izy ity dia nahazo lela vola 11 millions 875 248 ariary tamin'ny pari efatra fotsiny ihany no nataony pari multiple. Manasanao ary izahay lalao tsy afaka miaraka amin'ny sport bet ny bet 261. Sambatra izy. Sambatra izy. Mahazo, sambatra izy.
toka eto amin'ny fotoanany lotobet kosa antsika toklasoko vavy fisariana fa 60 amin'ny combi million 450 amin'ny tiany ity ary any koa fisariana fa 4 ny combi canal 535 izay anlorana anao ny totona 59 million 518 000 ariary raha toka hitanao ny tahimaky adimy sy andrelatsony antsika fa hidrevetrany fisariana izay mangararato koa satria mba mifanatria amin'ny police de jeu ary any koa ireto mpanandriky reto eto amin'ny casino fimarolendao ary Ny voasaiky voalohany tamin'ny combi canal 535 dia lalana fahenina amby folo na numéro 16 ny voasaiky voalohany tamin'ny combi million 450 kosa dia lalana faraika amby roapolo na ny 21 ny voasaiky faharoa tamin'ny 535 dia lalana faharoa amby telopolo na ny 32 ny voasaiky faharoa tamin'ny 450 dia lalana fahadimy na numéro 5 ny voasaiky fahatelo tamin'ny 535 dia lalana fahafito amby folo na ny 17 ny voasaiky fahatelo tamin'ny 450 dia lalana fahadimy amby folo na numéro 15 ny voasaiky fahaefatra tamin'ny 535 dia lalana fahatelo amby telopolo na ny 33 ny voasaiky fahaefatra sady farany tamin'ny 450 dia lalana fahavalo amby roapolo na ny 28 ny namarana fisariana tao amin'ny 535 kosa dia lalana fahadimy amby folo na numéro 15 avy eo kotonona aminao ary mivana fisariana tao amin'ny combi million 450 ny 21 5 15 ary ny 28 ny valiny fisariana tao amin'ny combi canal 535 kosa dia ny 16 32 17 33 ary ny 15 omaly ihany koa moa tsika nanarika ny fisariana ny powerball avy eo kotonona aminao valiny fisariana raha tsy naharaka ianao tamin'izany dia ny 27 15, 22, 47 ary ny 21 izay ny taombola fotsy any taombola mena kosa dia ny numéro 7 noho izany ny jackpot miakatra amin'ny andro antsika indray amin'ny manaraka dia ny 284 milliards 246 millions 905 642 ariary ao amin'ny ticket master izay jifainao vity 10,000 sy ray alina ariary raha amin'ny ticket flash kosa ilay amin'ny vidiny 500,000 ariary dia miandranao ny jackpot 28 milliards 424 millions 690 564 ariary dia izy indray atoko lasoko vavy no amaranako ndraisadresaka ny fanaovantsika tamin'ity anio ity makasitraka mankatelanona na ka tsy tapaka amin'ny fandaharana dia mametraka amin'ny veloma mandra-piona ho ambapitso indray filoma tompoko